Atolotra ho anao Besoherina Festival Mantasoa eo amin'ny tokotany Bemozy. Week-end Pascal 2026 ny 5 sy 6 avril 2026 Mantasoa. Iarahanao amin'ny Tarika Zay, Samoela, Njara Marcel, Benny, Bebe sy Nini, Lievy Lolo sy ny tariny ary DJ Sniper Rebellion. Ho hitantsika amin'izany concert live, clubbing, camping, feu de camp, bar et resto, fivarotana ny tapakila, bemozy-ticket.io, livraison gratuite et Tanaville. Partenaires officiels THB, Carte Express. Ah, dia miaraka amintsika eto indray ny tarika Njara Marcel en grand complet ry lerony nefa eto amin'izao fotoana izao. Efa vonombonona be mihitsy ry zalahy satria ireo daholo ry zalahy. Salama daholo ry lerony e. Eh, salama rangahy, efa reo ry zalahy reo. Eh, Njara Marcel, izy avy moa zany le tena ao anatin'le tarika aloha ny tena anombohantsika ny resaka. Eh, anombohantsika ny resaka fa koa ao amin'ny batterie a, Vali chœur a, Iaro ao amin'ny gitara beso a, i Miranto a, Damira ny ao amin'ny clavier vata marobokotra, i Angelo a, Di Barofo a, ao amin'ny gitara solo. Gitara Zay solo. zay mandrafitra ny tarika Njara Marcel zany. Ie. Ah, dia arabaina aloha zany nareo tonga soa sady arabaina koa amin'izao Pâques izao a, arabaina fa tonga soamantsara ny tarika Njara Marcel ety an-toerana, ety Besoherina no misy anazy a. Ry zareo anisan'ny handray anjara amin'le fety a, izay atao aty Besoherina tokotany be ny amin'ny androany a. Eh, ohatrohatry ny ahoana Njara Marcel ny mety zavatra hiseho a, mety zavatra hoentinareo ho an'ny tary rehetrarehetra ety Besoherina amin'ny androany? Ie, zay moa zany efa iny e, efa mba hoe zatrazatra sehatra lehibe ihany angamba ataoko zay raha ny fiarahanay hatramin'izay sy ny seho natao hatramin'izay. Ny zavatra hoentina eto a dia mélange na mozika zany e, efa fantatry ny olona rehetra ny genre ny mozikan'i Njara Marcel hatramin'izay angamba, fa misy surprise koa eo, misy surprise ho avy mihitsy eo a, hanairana kely ny olona hoe mety misy hira mbola tsy henon'ny olona zany no hoentinay eo. Dia ny ankabeazany a hiranay daholo no ataonay eo. Aleo surprise e. Aleo Surprise. surprise fa eo tsika mahita izy. Aha. Mety hoe misy ve hoe hira mety efa tany loloha kely tany verenan'ny tarika ho tendrena amin'ny androany, tsy ho tenenintsika ilay izy fa ho hijanona ho surprise. Tena misy. Ary tany anaty répétition zay dia efa nieritreritra an'izay satria be dia be ny mpankafy. Satria adinonay daholo mihitsy ilay hira taloha ireny, tena zay gaga hoe tsy ataonay mihitsy ilay izy any anaty cabaret satria heverinay hoe anona zany hoe efa any rangahy. Fa novelominay mihitsy izy tany amin'ny répétition a, ary hoentinay eo daholo ny hiranay tany amin'ny vao nanombotomboka tany ka hatramin'ilay efa miparitaka henon'ny olona rehetra. Ny amin'izao fotoana izao nefa tsy maintsy ho tendrena ihany koa. Tsy maintsy. Ie. Mety adiny firy eo no mety hoe sehon'ny tarika zany ao anatin'ny seho izay ho atao rehefa avy eo moa zany? Ie. Raha ny vinavinanay moa zany dia any amin'ny any ho any amin'ny adiny roa any. Adiny roa. Maro dia maro ny hira zany raha zany adiny roa zany. Ie. Non stop io. Non stop io. Tonga dia show be zany ny zavatra miseho eo rahariva. Show be. Ezahana tsy ho monamonaina mihitsy zany ny ezahantsika tsy ho monamonaina mihitsy le le mpankafy satria ambiance festival le izy fa tsy ambiance cabaret. Aha, Dia festival. ezahantsika hisy donany tsara Donany zany. tsara, Ie. ihe. Ihe. Dia izay ary zany ny zavatra hiseho eo afaka ora vitsivitsy a, efa reo ny tarika efa vonona, efa miandry ny fotoanany fotsiny dia efa miakatra scène ry lerony rehefa kelikely eo a. Ka ho antsika mbola misalasala any ambadimbadika any a, efa tonga ny tarika io a, mbola ho avy eo koa ny tarika zay, izay hanamafy ny fety izay atao aty a, mbola ho avy rahampitso ny tarika Samoela, ho avy ihany koa ny tarika Lolo a, sy ny tariny a, ary i Beni ihany koa, i Lini ihany konkoa a, aza misalasala ary manomboka izao a, tongava daholo izay mbola any ambadimbadika any a, fa efa vonona daholo ny tarika eto. Mbola tsy tara a. Mbola tsy tara mihitsy raha izao, mbola tsy tara satria mbola maro ny billet ao ambadimbadika ao a, tongava nareo. Sur. Bemozika dia manolotra ho anao Besoherina Festival Mantasoa eo amin'ny tokotany Bemozika. Week-end Pascal 2026 ny 5 sy 6 avril 2026 Mantasoa. Iarahanao amin'ny Tarika Zay, Samoela, Njara Marcel, Benny, Bebe sy Nini, Lievy Lolo sy ny tariny ary DJ Sniper Rebellion. Ho hitantsika amin'izany concert live, clubbing, camping, feu de camp, bar et resto, fivarotana ny tapakila, Bemozika-ticket.io, livraison gratuite et Tanaville. Partenaires officiels THB, Carte Express, Real TV.